Madamo ino nahazo anao, avy akaiza anao, ino problème nahazo anao iny? Za mpisovina ndry andeha hagnano versement aminao ty fa za mitondra vola 28 millions 500 tonga tamin'ny Paris za frais-na zegny 100 mille ngala vola 100 mille tagnatin'ny sac mbola hisy avela fotoko io vola io. Rehefa frais vita igny amizay nandeha zahay avy tamin'ny Otiv za niditra taka za tsy nanantena satria nitsangana nataoko nagnano iny fisaiko nagnano avy tagnatin'ny Otiv za zahako amizay vola fa nanaso zare tamin'ny tourna zahako vola tsy hita. Nandeha bajaj ianao? Nandeha bajaj. Avy taiza ianao nandeha bajaj? Avy tao Soavinandriana. Firy andeha tagnatin'ny bajaj? Telo zay. Dia avy nitaiza ndraiky tagnila avy eo nisy lehilahy zay niditra avy tamin'ny Makita kely izy. Avy atsimo ary avy agnilany andrefana izy niditra tamin'ny bajaj. Za tagnila. Eritreretina zegny fa tagnatin'ny bajaj niverezan'le vola. Tao naverezan'ny volanah. Tao izy satria i vola iny mbola nangalako frais. Ia. Hitany koa nangalako frais. Izy koa zegny hitanao le bajaj na chauffeur-n'ny bajaj mety hainao? Mety tsy haiko mais izy koa ny chauffeur-n'ny bajaj. Ary ingahy ingahy mpagnila anah zay. Ka karakory endrikendriky olo zegny? Endrika Le gong tahiranao zay. Lavalava madinidiniky mba hisy zay. Lambanazy karaha to gris gris zay lambanazy avy eo sakanazy saka rose rose zay sakanazy. Ola vitanao andavanandro izy sa tsary hitanao? Tsary hitako, tsary hitako. Ino zegny mba hafitranao ho an'ilay olo mahita vidéo ty mpitondra. Ka ka hitako ny volan'azy e, omeko cadeau. Izy koa tsy aiz- tsy hainao hoe le numéro-n'ny bajaj? Numéro-n'ny bajaj tsy azoko onona e. Fa io chauffeur io ka ka mbola hitako mbola haiko. Fa zay tsy tsy chauffeur nahomby zay fa ingahy mpagnilana zay koa. Zay no tena satria zay. Misy namagna aty tonga eto amin'ny Radio Vanily managna problème avy agny ampovoantany izy tonga eto amintsika aleo fantarintsika ino ny problème nahazo azy karakory zandry azovy agnaragnanao Avy aiza anao? Inona tongavanao teto Sambava? Izaho zany avy any ambanivohitra Antananarivo za. Ny natongavako ny anarako zany Milain. Nipetraka taty tany Be Souvenir za de ny asa nahatongavako taty zany hanao maçon. Ny le bandy nihaona amina taty avy tany Antananarivo zay nihaona de de hoe misy asa hozy izy any Sambava de niaraka nakaty zay de tonga taty izy de herinandro zay niasa de nialany za tsy haiko hoe inona ny antony nialany anah fa tonga de tsy hita izy de tatsy nenina ray iny izy no tadiaviko efa lasa any andapa hono izy de nitady hevitra ndray za mba hipetrahako taty de tsy mety mahita asa sady nisy bandy zay mba nandray anah tery Antaimbe tery de Zo izy zo miady ndray izy mivady de toravan'ny vehivavy zany de tsy hitako ze aleha de mba mangataka torohevitra zany za sy solution aty tena mijaly aho quatre mois zay nahatongavako taty tena ila tsy nihinan-kanina sady ila hatory an-tsena farany hiafarako aty ho faty borina voasambotsambotra fotsiny satria Tafiregny anao tonga ta Sambava? Tamin'ny volana janvier. Volana janvier. Herinandro anao niara-niasa tamin'ilay patron nagnavotra anao. Dia taiza zegny anao tamin'ny fotoagna jiaby zay? Taty amin'ny bandy iray taty aho, izy no hoe hitady asa anah nefa tsy mahita asa izy dia mbo hoe mipetraka ao anazy aho dia sao hoe toravan'ilay vehivavy aho fa lazainy fa tsy miasa hono tsy mampidi-bola izy foana hono misakra fa ilay vadiny tsy nisakra anazy tsy nisakra anay anay sy ilay vadiny mihitsy dia toravan'ilay vehivavy aho dia tsy hitako izay aleha aloha any aho zao za tena tsisy aleha mihitsy. Aiza zao no mipetraka am fotoagna zao? Tsara toe mba mampasizy aleha raha ty ny akanjoko mba asehoko hoentiko nefa za tsy hitako ze andehanana aty tsisy la famille-ko mihitsy. Ino zegny ny hetahetanao ho an'le olo mahita vidéo ty? Managna eritreritry hiody anao? Za manana eritreritra hiody dia mba ny hetahetako zany mba omeko fisaorana izy tsaroako mandrakizay izy satria izy manavotra anay zany raha hoe omeko mihody aho dia tsaroako mandrakizay izy ary omeko fisaorana tsy ho adinoko mandrakizay ny zavatra ataony ho anah. Eto Sambava misy fikambanagna zanaka merina, misy fikambanagna zay eto Sambava, anao efa nisy fotoagna nandalo tagny amin'ny le fikambanagna zanaka ampovoantany? Za mbola tsy endrika nandalo fikambanana mihitsy fa vao tonga taty za dia efa zay zay bandy zay no nanavotra anah dia vao tonga taty za dia herinandro aho dia tonga dia efa tsy hita zay naleha dia nanomboka teo an'izay ny fiainana efa nanomboka tsy zarizary na ny fitafiana na ny paoziko ary efa lasa hafahafa be ny fiainako. Anao tonga aty amin'ny radio vanille inona tongavanao aty amin'ny radio vanille maraindrainy zay? Natongavako taty amin'ny radio vanille naheno an'le vaovao za hoe afaka mitondra olona izy dia Fa zovy afaka mitondra olona? Hoe afaka mitondra olona i député Jack dia zay mba nahatongavako taty sady ny olona niteny misy entana tonga dia hoe za mitady asa dia ny olona niteny hoe manatona hoe tena mba dia manindra fa mety voavaha ny olananao raha mitaraina any ianao satria efa tena mare loatra ny problème ametraka anah dia na za aza raha marary dia zay mety ho sahirana. Satria tsisy lapa mihitsy, tsisy olona any. Mitongava am radio vanille fa mety voavaha problème nao mitadiava jaky mamaha problème nao zay hoy izy olo taminao. Zay le olona niteny tamina tany antsena manindry asiko tany le olona niteny anah iny raha mandeha ihany izy niteny anah de za koa moa indreo olona karaha ihany no niteny anah. Anao zay anao zay avy anao zay miala am radio vanille aty taiza tany mety ahitavagna anao. Za efa tsisy andeha intsony efa to de efa samy olona adala za ramose. Efa tsisy tsy hitako intsony izay aleha satria ny olona ipetrahako efa mantoraka anah dia za tsy hitako intsony izay aleha fa dia efa miany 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 hariva dia hariva koa za tena matahotra satria ny hitanao ny fiainana aty amin'ny sisintany mampatahotra ny fanjakana fandriampahalemana tsy mitovy ianao andehandeha hivezivezy fotsiny sarotra ny olona ny hampiditra an-tranonao na ny paozinao ihany ara dia efa manahirana ny olona ny handray anao dia tsy hitako izao izay aleha androany tontolo.